Miravatsika rehetra indray tompolasy tompovavy tonga sondray eto anatin'ny fandarana vaika amin'izao alady hariva eto amin'ny télévision malagasy izao. Loha hevitra maromaro no resantsika amin'ity androany ity, andeha arahantsika avy hatrany aloha ny lohatenin'ny fandarana. Imerikasina Motul Trophy 2024 course de côte voalohany tito Madagasikara. Hoarantsika ao anatin'ny fandarana vaika ireo vokatra sy ny sarina finaritra tao anatin'izay fifananana izay. Ho fatapataritsika ao anatin'ny fandarana ihany koa ny momba ny arokady tovolahy kely 19 taona saingy efa manana ny toerany sahady eo amin'ny tontolon'ny slalom eto Madagasikara. Araka ny fananarahantsika azy tao anatin'ny lohatenin'ny fandarana teo iresaka ny Imerikasina Motul Trophy 2024 tsika amin'ity fandarana androany ity, fifaninanana course de côte voalohany teto Madagasikara. Fifaninanana natokana ho an'ireo moto mihoatran'ny 400cc izy ity nitotsaina teny Imerikasina teo araka ny anaran'ny fifaninanana moa Irivienne Randrinarivony izay fantatsika teo amin'ny tontolon'ny rally no mbola nahazo ny voalohany ihany tato anatin'ity fifaninanana ray ity ny hitondra ny Yamaha R1 izy. Andeha tsy ho resana be fa andeha ny fanadihadiana no hitondra amintsika ireo sarina finaritra sy ny vokatra rehetra tao anatin'izay Imerikasina Motul Trophy 2024 course de côte voalohany teto Madagasikara izay. Ny fampitaona tety Imerikasina ireo mpankafy moto mihoatra ny 400cc ny sabotsy 7 amby roapolo ny volana aprily teo tao anatin'ny Imerikasina Motul Trophy 2024 course de côte voalohany teto Madagasikara izy ity. Tamin'ny fitora maraina dia efa nanomboka tonga tetỳ an-toerana ireo moto isan-karazany, na ireo andray anjara na ireo tonga androtrina namany. Mialohan'ny nanomboan'ny fifaninanana dia nisy ireo pitsopitsony maro tsy maintsy narahana amin'ny fifaninanana toy itony. Teo ohatra ny fitsapana, sao sanatria mikasika alikaoly ireo mpanamody. Teo ihany koa ny fijerena ny lalana nataon'ny mpikarakara niaraka tamin'ireo mpandray anjara rehetra na ny reconnaissance. Ni trela nelanelany chauffeur sini
afanganam-pandeha amin'ny moto ny resaka eto, entitra ny mpikarakara amin'ny resaka fiarovana ny vatana ho an'ireo mpandray anjara, tsy maintsy nanao kasika, teo ihany koa ny gant, ny fiarovana ny lohalika sy ny maro samihafa. Ankoatra ny mahafifaninanana ny zavatra natao tety, fotoana iray ihany koa ity natao iaonandreo mpankafy eo amin'ny tontolon'ny moto. Nisy arak'izany ny fiarahana nataon'ireo rehetra tonga tety na makivaky ny lalana tamin'ity merika sy ny ity. Viora sasany taorinan'ny fiangany ireto fiara raitra dia raitra ireto na ny car drift, nanomboka amin'izay ary ny tena fifaninanana imerika sinina moto trophy 7 moto 7 mahery no nandray ny fiangana izay nizara tanaty sokajy enina, dia ny moto sportive, ny roadster, ny supermotard, ny train, ny maxi scooter ary ny chauffeur. Mbola nozaraina klasy roa ihany koa ireo kategoria tsirairay ireo, dia nilatsaky ny 600cc ary teo ny mihoatra ny 600cc. Raha ny vokatra tamin'ny ankapobeny taorin'ireo fiangana roa sy ny lalao famaranana navita ny fempotoana tsara indrindra irivo aina randrenarivony miaraka tamin'ity Yamaha R1 ity. Fempotoana vitany 2 minitra sy 13 sekondra ary 30 ampahazatony. Tao amin'ny kategoria sportive misy azy, vitesse moyenne vitany 135 km/h ary ny vitesse de pointe kosa 210 km/h. Ilay réunionnée Pascal Ravely nitondra ny Husqvarna FS 501 izay ao anatin'ny kategoria supermotard kosa no teo amin'ny larana faharoa tamin'ny filarana ankapobeny. Nahavita fempotoana 2 minitra sy 15 sekondra ary 10 ampahazatony. Teo amin'ny larana fahatelo kosa no nisy any sarobidy andrembololona nitondra ny Honda CBR 1000, mbola ao anatin'ny kategoria sportive ihany, 2 minitra sy 20 sekondra ary 40 ampahazatony.
vokatra isaky ny kategoria kosa indray dia toy izao: kategoria sportive, voalohany i Rivo Rendrenarivony sy ny Yamaha R1 nentina, navitany alavirana 10 km tao anatin'ny fetim-potoana 2 minitra sy 13 sekondy ary 30 ampahazatony. Catégorie supermotard, Pascal Ravily tondra ny Husqvarna FS 501 2 minitra sy 10 sekondy sy 10 ampahazatony. Teo amin'ny Roadster, Eric Randrianarmanana miaraka amin'ny Kawasaki ER6N 2 minitra sy 4 sekondra ary 50 ampahazatony. Kategoria Maxi Scooter, Irija Ramarosanjy Yamaha T-Max 2 minitra sy 13 sekondra ary 10 ampahazatony. Catégorie chauffeur, lasany Gérard Cornet ny larana voalohany tamin'ny alalan'ny Harley Davidson V-Road 2 minitra sy 13 sekondra ary 10 ampahazatony. Catégorie trail kosa, voalohany Pascal Déchet niaraka tamin'ny KTM Enduro 690 netiny 2 minitra sy 4 sekondra. Samba no nisy fifaninana course côte tamina moto toy izao teto Madagasikara, azo lazaina fa fahombiazana raha teo miseritra ny fikarakarana, afaka nandrefy ny tanjaky ny motoany kosa ireo mpilalao izay nandray anjara tety. Andrasana indray ny lalao manaraka. Araka ny fanolazaina tao anatin'ny fanadihadiana teo, Rivière Randrenarivony no nahazo ny larina voalohany tao anatin'ny Mercasin Motul Trophy 2024 iny. Rivière Randrenarivony izay fantatsika teo amin'ny tontolon'ny hazakazam-piarakodia izy no nahazo ny larina voalohany tamin'ny première manche championnat de Madagascar amin'ny rally farany teo.
hijanona anatin'izay tontolon'ny hazakazam-piarakodia antsika atao anatin'ity zanam-pandarina faharoa ity saingy resaka kosa ny slalom arkiady anisan'ny zandrikely taty aoriana raha teo amin'izay tontolon'ny slalom izay saingy efa manana ny toerana amin'izao fotoana izay ho fatapataritsika atao anatin'ity zanam-pandarina ray ity ny momba an'izany arkiady zany izy ihany koa izay zanaka mpanao rally efa fatapatatra teo amin'izay tontolon'ny rally izay ny Rianja sy Fanja andeha ho fatapatarina atao anatin'ity fanadidiny ity hoe nanahoana nanomboan'ny arkiady tao anatin'izay tontolon'ny slalom izay manahoana ihany koa ny vinavina ho amin'ny hoavy raha ho an'ny arkiady satria mbola zandrikely izy amin'izao fotoana izao zany hoe mbola manana hoavy lavidavitra kokoa raha eo amin'izay tontolon'ny hazakazam-piarakodia izay andeha namina Gilles Arthur Mambazo ihany no hitondra amintsika izay fanadidiny izay. I arkiady efa voataizatra izay teo amin'ny tontolon'ny mekanika indrindra teo amin'ny sehatry ny rally mpanamory rally ny rainy ary mpanamory mpanampy kosa ny reniny hatramin'ny fahakely ny kiady no nanomboka liana tamin'ny resaka fitondrana fiarakodia. Fiara tsotra diran'ny ray aman-dreny aloha dia trano tondratsy moramora nanao essai irery tamin'ny tômôbila aloha dia avy eo miaraka amin'ny ray aman-dreny indraindray mangataka mitondra eny amin'ny tany malalaka dia ampiana mitondra kely conseil vitsivitsy mitondra amin'ny mitondra andavanandro fa tsy hoe mitondra fiarakodia fiarana rally. Nanomboka teo i arkiady dia efa nahay ny fomba fitondrana fiara ny aliana tsikelikely tamin'ny rally rehefa nahita ireo ray aman-dreny ny lalao. Efa tamin'ny mbola kely ny efa nanaraka an'ilay izy satria nanaraka amin'ny papanay dia kelikely avy eo dia nanao koa ny mamanay niara nanao tamin'ilay Subaru GC8 zay zareo tamin'izay tamin'ny 13 sy roa arivo ary tamin'ny 14 sy roa arivo misy fotoana izay nanao essai ny papanay dia nanaraka azy dia navelany mitondra kely an'ilay Subaru GC8 zay dia nanatory vitsivitsy dia izay ny fiara rally noentiko voalohany. Izay no ny andohany efa nanomboka tafiditra tao amin'ny fitiavana mekanika tamin'ny taona 17 anisan'ireo lany tamin'ilay fifantenana tamin'ny drift control i arkiady tsy nandalo école de pilotage nefa navita zavatra tsara. Fa nisan'ilay sélection nataony laza moa zany tamin'ny drift iny zany no gaga kely anahako gaga ihany satria zaho tsy nieritreritry hoe mahay mitondra any izy ny automobile propulsion netany dia nisy vokatra dia ilay izy moa efa andresahana matetetika koa fa zay vao tena ohatrany hoe hitako nisy vokany hoe mahay mitondra ihany izy dia nieritreritry zay hoe aleo atao ilay izy satria ilay fotoana koa zany melehibe ilay ankizy rehefa avy eo manana fiainany dia aleo miaraka mizaran'ilay passion raha possible dia ao anatin'ilay encadrement indray aman-dreny. Tamin'izay dia zany zandry indrindra tamin'izay ary tonga 5e angamba izy zay na 6e classement junior moins de 25 ans zany dia 14-25 ans tamin'izay 14 ans dia avy eo tamin'izay no nahazo an'ilay C2 avy eo ny arivan'iny ihany. Nanomboka teo zany no nahazahoany arkiady an'ity Citroën C2 ity i lalao slalom amin'izay ary. Roa taona lasa eo zany nanomboka slalom tsy tamin'ny début de saison fa tamin'ny mi-saison tany donc tsy nanao championnat fa nilalao fotsiny aloha dia nanao apprentissage tamin'izay. Mpilalao VTT i arkiady ary anisan'ireo mpankafy RBR ihany koa. Ireo no anisan'ny namefy ka nahafahany nahafeny slalom. Tsy tena hoe taitra satria efa nanao VTT sy RBR tsy dia tena mitovy amin'ilay RBR ilay izy fa hitako hoe mitovitovy kokoa amin'ilay VTT amin'ilay adrénaline sy saut ary virage dia hitako hoe mitovitovy amin'ilay VTT kokoa ilay izy. Manampibetsaka azy amin'ny fanaovana slalom ny fanatanjahantena hafa taony ny VTT sy ny trail mila fita isam-batana be ho izy ny milalao fiarakodia izay no traika efa hitany tao anatin'izay roa taona ny lalaovany izay. Tsy mitovy mihitsy mitondra fiara tsotra sy mitondra fiara rally satria mila fizika kokoa amin'ny fiara rally dia concentration ambonimbony. Ny papanay tena nampianatrana mental sy physique ary tsy navela mitondra raha tsy hoe manao sport de base ngambany
miloatra hoe vitrelle sy VTT. Mialohan'ny ilalao tsy maintsy misy ny fanomanana. Ny rainy moa no tena mikarakara ny fiara. Ny préparateur ny fiara indray aman-dreniny no mikarakara nyity C2 any Arcady ity. Tsy maintsy manatrika ny fanomanana kosa nefa izy, fa ankoatr'izay dia misy fanomanana hafa ihany koa ataony hanatsarany ny vokatra azo. Préparation amin'ny slalom zao ohatra amin'ny 8 week-end ity dia efa misy ny vidéo caméra embarquée, misy ny caméra embarquée dia regny zao afaka visionena dia travaillena fa afa-tsy izay afaka mitravailler physique koa, tsy maintsy mitravailler manao travail physique zany dia manao visionnage dia afaka mijerena amin'ny RBR koa satria amin'ny RBR misy an'ilay piste. Ao anatin'ny team C2 i Arcady satria Citroën C2 moa fiarany, tsy dia misy nokitiana ny moteran'izy ity, boîte H no ao anatiny. 3 mirahalahy izy ireo no milalao miaraka amina Citroën C2 raha eo amin'ny slalom amin'izao fotoana izao. Fiara kely azo ilalaovana tsara na dia somary mavesatra aza. Eo ambony terrain no miady resaka compétitivité zany fa tsy aty ivelany dia rehefa ambony terrain dia tsy mifankahalala intsony. Mbola raisy no kilalao sy fialamboly ary fanatanjahantena ny slalom raha ho an'ny Arcady. Passion ny azy io ka manohana hatrany ny ray aman-dreniny. Ny fianarana aloha no ambonin'ny zavatra rehetra. Andraikitry ny ray aman-dreny dia ohatrany amin'ny fiainana andavanandro sy fitaizana ihany zany mitaizana ny ray aman-dreny ao anatin'ilay slalom ohatrany compétition rehetrarehetra indray resy indray tsy mety ny tomobile indray taditaditiko tamin'ny voalohany izy zany marary fo rehefa ohatra hoe simba ny tomobile fa zao efa niova ny herintaona nanaovana fotsiny fatany hoe misy olona na za hatramin'ny 3 maraina mamboatra le izy hitany hoe mijaly hoe na tsy mety ary le izy hoe efa niezaka aloha fa zay ny azony atao dia izay hoe le izy ohatrany hoe fampianarana amin'ny fiainana ny fieritreretako an'le izy rehefa ny tena zava-dehibe le fiezahana fa le tanteraka na tsy tanteraka zavatra hafa. Tsy ny rainy ihany no manohana ny Arcady, eo mandrakariva ihany koa ny reniny. Tonga mijery hatrany isaky ny mandray anjara amina fifaninanana ny zanany ary na dia efa nilomany tao amin'ny tontolon'ny ralia zany reniny dia mitaitaina foana isaky ny mandray depart Arcady. Ie, ohatrany amin'ny compétition rehetrarehetra ihany manao mifaninana amin'ny compétition. Mitaitaina aloha mahita an'ilay fifaninanana hoe matetika tsy nany amin'ny pistan'ny TMF ny vato le izy ny circuit ny vato dia tôbila anankiroa no miara mandray départ dia mahafinaritra foana mahita ny aro rehefa hoe izy no tonga voalohany ao anatin'ilay fifaninanana anankiroa tôbila roa izay. Tanjon'ny Arcady eo amin'ny fiainana ny anohy fianarana any amin'ny sokady scientifique. Manana tanjona kely ihany izy eo amin'ny rally rehefa feno taona. Toy izany ihany koa ny rainy tia hilalao hiaraka amin'ny zanany. Asa tanteraka moa zany dia ohatrany hoe mety mba miaraka indrepa satria ilay slalom moa zany teknika be fotsiny fa tsy misy haute vitesse dia rehefa tena rally tsy na misy haute vitesse mbola zavatra hafa indray ilay izy dia raha mba afaka fampizarana ilay izy moa fa faniriana daholo ihany ny anay. Interview. Raha amin'ity taom-pilalaovana 2024 ity tsy hanenjika championnat intsony i Arcady satria efa tsy nahazo point amin'ny première manche. Ilalao foana nefa izy ankafy ary anamafy ny traikefany. Dia izay ihany koa tompo-kilasy tompo-vavy no mamarina ny fandarantsika tamin'ity androany ity ankasitrahantsika rehetra tany tokantrano tany sy saraka taminay tato anatin'ny fandarana vaika ankasitrana ihany koa ireo nanamby tamin'ny fanatontosana ny fandarana Gilles Arthur Ramambasoa sy Christian Rakoto Arsoa azadino ankoatra ny fanarahanao ny fandarana eto amin'ny televiziona malagasy isaky ny lera toy izao dia misy ihany koa ny page Facebook vaika ahafahantsika manaraka ireo fandarana rehetra efa nisy hatramin'izay misy ihany koa ny famerenana ny fandarana isaky ny asabotsy maraina amin'ny 7 ora sy 7 izay no azona tolotra tamin'ity androany ity mametraka ny veloma mandram-piona amin'ny herin'ny toy izao indray veloma tompoko.